Oh Frédéric ah karakory? Le vie ty ma leroa ho mambo lava karaha ty fô tsy mba misy mba fagnanarantsika roe mirahalahy zanaka anazy izy ty. Za hitanay Francis efa gaga amin'ny papa io, io ko tsy mahay miditra tragno ko tsy mamo e! Ary le tegna mahagaga za aminazy, boregnina tsara moa zay mama forcer ny giaka zany koa ho mamo fivadianako zare roa i, tsy raha hanjary eky tokantragnontsika akato e! Zany e gaga mitsy Frédéric e! Lomoaligny mama afa ni forcer ny papa nigiaka, soky nandoa helagny, niany toko mbola hi forcer ny higiaka. Eto eky atsika Frédéric amity mamantsika ty izy koa miaraka ho mamo lavan'ny papa, trombanange eto eky e! Misy raha hiboaka eky eto Frédéric manomboky niany toy e! Ary aleo aminjay rô tsika hiditra an-tragno akao e! Tsô tafigian'ny mama to aka zany manjary problème be an-tragno akany ihany. Oa re zaza reto ô! Zay re vo avy midriky an-tragno ô! Raha taiza foana nandritra ny fotoagna jiaby zay? Haa mama, mikandra kony zahay zanakanao ty e! Sa karakôry Frédéric? Aa ia, izy tô ndraiky kandra fa izy tsy azahoagna vôla e! Magnarakaraka namanay re fogna mbô mandehandeha. Oa mama, karaha fa maimbo toaka koa enao zany. Zay hitanareko ny zanako malemilemy tsy niteraka e! Afa ny forcen'ny papanare nigiaka toaka koa zah nembesany tamin'ny meso zah te koa tsy migiaka toaka zany vonoiny tombohin'ny meso ozy izy ary zah boka matahotry hifoady zanako tsy maintsy nigiaka fogna izy mifontriaka be oui mandry amin'ny ciment mizavo hely baka ranonivy nasaky ny javeky mazagnahary e! Io atavinare pa chiffon hoe ranonivin'ny papanare fa zah tsy nahay fa raha magnania. Efa ho mamy koa boka anao ty mama. Samberina efa moramora moa hamotoaka ny papa ze matoa izy fa mifontreka mamo io. Ha! Oh Frederic e! De sakavo angala petrole marendreny za de sôrako am hôrogny papa io ave menaka driôriko bôko mba vitsinazy fô izy niany mifôha fô izy niany izy kôfa mifôha izy anarintsika amizay izy fô tsy mety raha tsabony ty. Regny efa tsy mety enarigny, afa zatra azy ny migiaka toaka io e, fomba manakôry kô izy mbola andeha nianatra. Fa zao fogna mama, sakavy ataovy marina anahy kovety. Fa za tsy efa hagnano passe soin ke avekeo satria baka izy kare mamo tsy maintsy mandoa ake fô. Za tegna fa empaka amizio tegna tsy voan'ny kere zany ary za tsy efa hagnano passe soin zy za. Vadinako e, za zanako karaha fa fanindroanigny. Niakatra tazin'le monta zany maty zara zaho e, tegna naviky izy zany. Pe! Na mamy e! Hein! Iko anie! Anare zara forcen'ny papa migiaka migiaka! Na ino anao koa nilefa! Fa zao fa raha ambarako anao mamy e! Mandehana mandeha amin'ny fandriagnanareo avy eo ataovy marina anah kovety! Fa za tsy nefa hamaky loha anakeo zaho! Voza re mba zovy koa le raha mampinjaveko ro nivon'ny fantragno ty e! Wala lo tohagna, wala la e! Anagola midafiko tsy megnamegna zao. Ah mama, papa kony izy mibafiko volagninao io e! Tsy hitanao mbô sy te. Wala, za no zegny de mbô fa ratsy babanareo indreo e! Zao aloha izy Francis, atsika mbola mbala tsy andiboaka fa andrasantsika zare mifoha e tsika mahita raha koragniny amindre. Fa za aloha na hoe tsy adidin'ny zanaka zany magnanatra ray aman-dreny fa za ny antony tsy maintsy magnanatra zare fô. Aiza moa aloha olo olon-droa fivadianjana miaraka mamo agnatin'ny tragno tô iato. Tsy vitan'izany hany masina agnatin'ny tragno tô ato tsisy. Za hitanà ko antegna fa commence kivy amy raha ataon'izy ireo, eh ma zalahy ray aman-dreny mamo lava magnan'io. Antsika zay kony ambarako anao e. Tsisy olo mpanotohigna e. Tsisy. Ray aman-dreny tokony hagnanatra antsika zare magnanirata andre. Afa tsisy e! Afa tsika fako zany mi demerde. Ary sakafo vilaniko aminao Frederic eto manomboko niany anah fogna magnanatra zare fô za afa reraka am fagnanaragna mama ndraiky papa e tegna afa reraka mitsy zare moa afatsy zaza matoa fa ray aman-drenin'ologno zany tokony mba tontotra eky mihanatra. Ary am fiarahamonigna anie Frederic anie tsary nisy zanaka zany hagnanatra ray aman-dreny e tsy maintsy ray aman-dreny magnanatra zanaka. Ya, marigna anie raha volagnina azany Francis e, hoe tsy anjaran'ny zanaka hagnanatra ray aman-dreny. Fa kosa afa moa-pafy ange raha tandremy fiarahamonigna eto fa mahamegnatra. Azonà? Tsy maintsy antsika zanaka zany manontogno zareo. Aminjay zare mbô tsy fa baraka. Atsika anie voabaraka amizany e, zare mba raha misy raha isandre lôha, zare mahamindreo igny tsisy raha isandre lôha, atsika fô megnamenatra ake. Mba narandregny zalah fohazigna nare niany amin'ny salon aketo e! Raha misy ino zalah? Misy problème moa re ka sa ino? Ia, izy tokony somary narandraigny edy fa za i papa tegna mba misy raha hely mba hivolagniko aminao eh. Oaly eke Frederic, anah moa hanolotra koragna aminah sa zokinah? Ehe papa fô tsy maintsy izy fogna eky hivôlagna niany fô za fa tegna fa reraka mitsy am fagnanaragna re tsy mety mahay vôly am toaka ty. Aiaiaiaiai, izy koa koragna mikasiky zany? Afasaka avy ajanony eto Frederic edy eh, tsao de hankaratsy koragna antsika io. Sa mila tipahiko vavanah ireo? Ya, hitanà papa e! Marigna re ry aman-dreny. Ary azonay atako ny magnanatra anareo izy koa fa hoe tegna tsy olo mpagnanatra anare. Tsy regninà moa raha nivolaniko teo igny rô. Za ngia tsy mila anarinà. Za anie mamelogno are fa tsy are mamelogno za e. Anà ngia mangina tsao de mila tipaky ke vavanah ho za aminazy igny. Ya, marigna anie zany papa e, tsy didinay zany ny magnanatra ray aman-dreny. Fa nefa kosa. Tokony mba ho tandrignesana hafa malôha le raha volagniko. Are koa fitaratra anay zanaka. Ke fomba manakôry ma zany zahay o agnanatra re nefa re magnano raha magnanjany. Ary are ko nampianatra zahay. Dôko zany le raha nianaranay tagny zany ambaranay anare aketo. Zao izy papa e, figian-toaka tegna ialahy. Tsisy tombotsoa azo amzy, vôla lany, tokantragno lasa tsy zarizary. Ho avinay zanakanareo potiky avy am raha tanare, ka raha tsy hiantra fô zay am tagny ho avy, satria o le raha andoavanareo tsaram-pianaragna anay ka raha tsy ho hisy. Ary en plus n'zany papa, mampalahelo toetsaigninà, mama forcer-na migiaka toaka. Zany anie tsy tokony mama anie tsy tokony migiaka toaka satria o izy mikarakara tokantragno ato. Mantsintsigny le kely, tsy anjaranah ngiah magnanatra zah. Matoa zokinah io fa tsy mivôlagna zah am raha zany, afa tontôtry izy, afa hainy fa tsy tokony izy hagnanatra zah. Aya, mampangigny azy baka papa izy efa reraka, reraka izy nagnanatra anah. Anah mila romboko mitefaka rô, volagna ndraiky edy. Aya, ehe, izy koa fa zany ma izy papa, andeha zah, fa nefa ndraiky. Dinidiniho fa le raha nivolaniko igny fa igny ndraiky tsy lavitry ny marina nivolaniko taminà teo igny eh. Ino ma raha tanarimo salon aketo marandraigny jiaby tô eh? Raha misy ino ô? Are telo mianaka aketo, raha nanankôry rô? I faralahinao io agnano hamalivaly zah agnano agnanitra zah na izy fô mahay mandiniky le zah tsy hay andiniky. Tsy volo fôtsy hely araiky an-tampon-dohanazy hagnano hagnanagnanitra zah ake. Sa io BPBC-nao iny tsy itiavana aminakahy Frederic? Za nge misy licence e! Hum! Ea, marigny nihinahy zanako e! Anaro papanah izy koa fahitana raha tany tsy manjary. Lisy licence nino ake? Licence misy licence enao amnjeo i tsy tsy mandeha miasa amin'ny fanjakagna fa mandeha mandrako fakon'olo jiaby amin'ny bazary jiaby. Mantsintsigny anah ra mamany ipodianako avy akagny niany toaka litre raiky biahinao aky zay fa za fandeha ambelako ake reo. Hum haiko edy e, nda tsy raha marandraigny jiaby ana vonjogno avy hafa mahita raha koragniny edy. Ah! Zay hitanay mama tegna rera-tsaigny rera-batagna, tsy haiko fomba ataoko fagnanaragnareo i. Fa hitanao maman, za hitanao epka fa tegna fa tsy nivôlagna feky za zany am mahakasiky ham toaka lavan'i papa igny de mba nambelako zany zandry lahy fô za nagnanatra azy nefa mbola zavatra karaha regny fô zany miboaka. Ma! Ambilao agny koragna zany efa vita aminjay zanako fa tô misy 500 hely tô hagny nda vidiano kôsôma hely igiahako hely fa za zany tegna makafoko e karaha Rengy tsy salama haigny anah zany niany ko tsy mahazo hely. Oama! Tsy ho zatra ohatry papa ndraiky anah i. Lôfo ndao agny. Ee tsy zatra raha mbô kely ilailay gny hely fô zimo tsy be ry atafôton'asa ny hagnano azy. Aleo mitsy atsika reo Frederic handividy toaka zany fô commence tsy normal mitsy ty fiarahamonigny ty. Aza hela reka agny fa zay andoko sabeda ho anare mandra-pahavianare zany. Ya mama! Oh zoky e! Ho zatra ko rô mama figian-toaka io eh! Sagnatria nivavaka re ho zareo ry mpapy aky mamo lava? Mbô manakôry ky fiaignanantsika roa tô rô? Ah commence atsika roa mitsy magnavotry fiaignana ery mama ndraiky papa igny. Izy koa tsy zany anie Frederic anie lasa nivadiky tromba nangeto raha ty e. Ma chérie oe, za zany tena mamo fa tsy havita andro ke tegna fa. Rera-pagnahy za zany. Ha! Tonga de presseko ana niany ko tsy hagnano zany. Zay aza atao magnan'io za marary ko ny lazao e. Eh alou za mahandro zany za. Oh, sakin'dana za. Eh ana niany magnano fô. Ah. Oh, oh Francis, avoto mama, avoto. Malakilaky Frederic e! Papa miala! Miala! Anatako loatra ke. Za kony mamelogno anao e. Za vonompapanareo. Raha hagnino zalahy, hagnino moa re a? Hein! Anah papa tsy mety raha tanà io e! Magnino moa mama kidana magnan'io? Afahaviko anah Frederic hagnantitra za koa. Oh Francis e! Tano ity mama i rô fa papa tô fihesiky am vodimanga rô igny satria baka mama tegna tsaiky nivonoina e! Nikindrainy baka. Tegna marigny, ndao ndà fihezy rôzy mba fezintsika hely edy papa tô dia magnano madiditra isan'andro e. Avy atoa re niany fa misy vangoko tipaka ge oe. Andraso angalako biriky papanareo hialatrako am lohany. Anah mama za magnanino raha. Eh, mbola fa zao. Oa zalahy e, mbala Oh Francis e, tazomina azy fa zay ndray corona sy tapa-boriky hatraikiny aminay ato izy niany. Niaro ko vaky lohan'i papa higidragidra e. Iao za ia ia fa tanako izy ndreo. Ndre ndre ataovy am lohako aka borikinao io. Andraso agnanaovako azy na niany mbo tomany tegna fô. Oh tano ty mama io ao. Anareo hoe zalahy. Oh eh vaky lohan'i lehibe. Tsy tagnako Frederic eh, tegna tsy tagnako mihitsy e. Humm tegna nija avec ly misy lohan'i papa ndreo eh. Tegna toerana reo levier io eh, tegna marina. Akory igny boka raha tian'ny levier-nareo io. Oh maman. Za tsy mamo haiko fô raha koragnina jiaby e fa tsy raha koragnina. Ino mô mahatonga anà magnani mama? Mamo rango marandraigny jusque zeo tsy mety mahay vola am toaka. Wallah, zany no mbo fagnontaniagna betsaka. Za mafimafy noho ny papanareo, za madigny azy resaka fidian-toaka. Kosikoseo tongotry babanareo miaraka amin'ny tagnan'ny babanareo. Izy tontotro avy agny feoko biriko mbola indimy tombogna ke izy zay tianaovako lava. Nanakôry ky maman? Anjary tianaovako lôha eky baba. Za tsara mijery zany fa na mila latsako biriky koa lohanao i. Loagny ana Frederic vaky lohagny mena loha ty. F'izy lamba hohaniko rô mama io e! Niany papa ndray fa tontotro hely koa andatsany biriky koa. Iny aro torogna ndraiky koa e! Toa ndraiky anay afa tsy hafa ny toa fela mba hohanina ataoko amin'ny tongony ty Frederic e! Oh oh zoky e! Anaka moa mandry? Za mbola tsy mandry fa commence ho avy ndraiky torimason'akazo any kena nankôry? Tsy zany boka laolo fa alôhaka antsika ho andry zany misy koragna hely fa alô antsika aveke mba dinidiniky laolo e am maha zoky kena. Magnaraka zany koa atsika tony aby ako tsy amboarintsika place ny mama ndraiky papa i atsika niaro tsy mandry e. Tsisy raha atahoragna mahakasiky ry mama ndraiky papa Frederic e. Voalohany mama afa nifiheziko lambahoany andakoziny igny tsy afanketsiky. Papa koa nifiheziky misezy am salon aka tongony. Tsisy zavatra atahoragna fa atsika rô ho andry fô afa hainao hahandro ty malaky kiaky e! Ary zahavo koa moa lera ndre Frederic afa commence amin'ny 12 ora aligny atsika rô ho andry Frederic e! Hitanà zoky lahy e! Aha! Ray aman-drenintsika rehefa tsy tavandraigny. Ke raha tiako volagniny amizany, atsika rô mila mihetsiky fa atsika rô ho tavela aketo atsika io e! Fidiran'ny mpianatra afa mariny. Avy eo tsy vitan'izany, sakafo atsika akato, za matoky na vary tsisy agnatin'ny tragno toy ato. Atsika rô mitegna mila mihetsiky fa atsika rô ho eto e! Ary atsika mbola matanjaka, mbola afaka mi demerde zany atsika. Ia, koragnana jiaby zany Frederic marigny. Fô mbô ino moa mbô agnatin'ny hevitrinao aka zandry lahy? Hevitrinakahy zany, atsika mila mizaha vôla hinanantsika hanigny. Faharoa, avy eo atsika mitady hevitry ialan'ny mama ndraiky papa e figian'ny toaka fa io rô mbariko anareo tegna mahamegnatra e! Tegna mahamegnatra izy volagniko aminazy zany. Fô raha mahagaga zany e Frederic e! Mama te tsary nigiaka toaka. Tampoko izy nigiaka, lombolombo ny Papa, migiaka toa karango marandraigny tsofotro aligny. Papa te zany mbô isaka harivariva fô fô izy migiaka. Gaga mitsy zay hitanao Frederic fô tsy haiko fô mitsy raha atako ty. Ke zay indrindra ty baka Francis le volagniko aminah, zany izy tokony hidinihintsika roa io mikasiky raha zany, fa tegna noapampagna anie mama am figian-toaka io e. Zao izy Frederic e. Aha. Hitako ny hevitry. Zarantsika rolahy kandra manomboka eto. Za hikarakara hizaha hevitry fomba hinanantsika hanigny am tragno ty ato. Fô anao mizaha hevitry fomba hialan'ny mama ndraiky papa am toaka io. Sa karakôry? Aa! Ya! Tsy magnino zany. Fa condition fogna samy mamita mission nazy rô tsika e! Ninah vitainao ninakah vitaiky. Ary za eto Frederic tsy za hevitry fomba hialandre am toaka fô afa anah fô eke fô anjarako mizamohako fô manomboko eto zay. Ya, karaha zany koa za. Fa za tsy miditra ndraiky tsy hoe mizaha hanigny zany fa anjarako zany mampiala zare toaka fô. Fa raha haiko fogna mila misy hanigny hohanigny fogna akato isan'andro agnatin'ny tragno toy ato. Bon zay zany zandry lahy e! Bonne nuit fô za hatory amizay e! Ok, bonne nuit zoky lahy e! Ah ra Francis a! Elaela tsara hitanareo zany fa taiza foana e! Tegna misy problème za hitanao i Mandresy e! Misy problème entre Rabôfinay ndraiky Levienay ao. Zany ka nisaraka mamanareo sy papanareo? Tsy hoe nisaraka Mandresy fô mamo lava, mamo papa, mamo koa mama. Tegna tia za solution n'izy io mitsy za. Tegna tsisy mpagnanatra mitsy zareo ato tegna marigny e. De ahoana zao ny sakafonareo ndraiky zandrinao? Zipo e! Eto indray mitsy tegna hitadiavako anao Mandresy e. Za lesy Francis mbola tsy nahalafo lamba fa mandehana am bandy akamako ery de teneno aminazy problème anlah lesy a. Fô sira ndraiky fô tegna voavahan'ny lery ndraiky problème nakah e! Satria ny mandresy anie lery volagninay anie tsy dia fankazatraza loatra fô efa anao edy zay mbô karamado kely mba fankazatraza. Aleo i lery teneniko a Francis a! Ô Galbert a! Ô! Ahoana letsy a? Ambaro eo letsy bandy akamako avy eto kesa lah fanamboatra a! Dia ahoana amin'izay fandehan'izany rehefa avy eo? Amboaro any lery dia ameko an'elah avy eo e! Matoky an'lah lasteo anie aho amin'izany? Tsy manina lery fa matokisa. Hum, alefaso aty ary k'lery hiresako aminazy. Dany lesy elah mandeha Galbert Francis e! Ok zany mandresy e! Fa sira ndraiky fa tegna voavan'ny lery ndraiky le problemako. Iza hainà ty iny e! Voavaha ny problemanao zany e! Ok zany e! Anà ma le nitenenin'i Mandresy taminà igny hoe mila raha igny? Ya, tegna za frère eh, tegna mila vonjy fa misy problème mitsy za hitanà io. Da mbarao aminay lasteo manko ny problème anao misy andinihiko anazy. Tegna mila vôla ray hetsy mitsy zay Galbert. Ya, tsy magnino zany fa efa nifampirisika manko sy Mandresy teo de iaho matoky anazy de tonga de ameko anao zany io vola io zany fa tsy mampagnino anay fa misy aminay raha zegny. De ity araka ny vola, de isaho sady tsy ampy. Ah za fa matoky anao Galbert efa mahampy ty e! Tegna misaotra anao Galbert e! Hum, tsy magnino fa, fa izy koa misy raha karan'io aza mihafahafa magnatogna avao aminay aty fa iaho manko olo tia fantatry nareo fa iaho olo tia namagna de tsy maintsy mifagnavitravitra eo zany sika na. Ok misaotra anao e! Ya misaotra anao mandresy fa tena milamina raha iny e! Ya ya, amin'ny manaraka koa zany mandalova e! Kiasy zany e! Ah de tokony avina tokoatra manamagna efa raha igny mandresy. Efa tsara sena hariva de efa haiko vola lahy lesy Galbert a! Tsy magnino zany fa de efa matoky anao anie aho zay nagnomezako anazy igny. Ya. Mieritreritra mandresy boka hoe vola ray aligny nitrosako tam Galbert igny nefa vola ray hetsy. Ampilaza re mikovota am sabadida ao. Ary tsy maintsy ataoko lala maty mitsy aty a bazary be ambony aty manomboko niany satria izy koa hitandreo za tsy maintsy mbola hitakitaky zigny koa za. Manomboko eto ary tsy maintsy alamiko le projet naka. Ividianako vary gony raiky ty zay lambiny anaovako bazary lavalava tanimbony ty. Ha! Azovy koa moa olo mandry agnaty kanaly ty tsy efa papa koa. Handraso edy zavako ha izy. Ambelako eo maloha ty fa za avy miketriky kaly agny za vao mikarakara anazy aty. Tegna tsy hiova mitsy papa ty eh. Am figian-toaka to. Masaiky fa mandry agnatin'ny kanaly mitsy tsy mahatsiaro tegna mody. Asa manakôry koa mama zay tsy efa KO koa izy zay antragno agny. Fa zandry lahy igny tokony mikarakara fô za eh zao anie mbô fa mikarakara sifra ty eh. Tokony mbô zavan'ny zandry lahy ny hevitry koa hialanzare am toaka to. Ah mandresy efa andeha hody manao e? Efa andeha hody ah Galbert ah, hariva andro. Hum, dahoana lasteo ny volako. Ty misy 1000 ary e. Ah, tsy 1000 no fagnaranay teo lasteo. Fa ohatrinona nalainy taminao tao? Raha hesy ny nalainy taminay tatiky. Moi ray hetsy? Ya, raha hesy ny nalainy taminay tatiky fa zay tiako. Ary za mihevitra hoe 1000 e. Za Galbert tsy manefa 100 zany fa 1000 fagnarahanay teo. Ka tsy fagnarahantsika lasy teo any zany fa tsy izany ny diany taminay taty ko 1000 ny vola nalainy taminay taty lasy teo. Ty 1000 alefa tsy raisinao de mipetrahana fa ndesiko mody ny volako a. Tsy raha vitan'izany izy io mandresy, tsy avelako hiala eo lasy teo any nareo raha osa sy ny volako feno complet e. Anao anie Galbert tokony manontany anakahy ho mame vola azy e. Hay ve anao tonga de mame ahy vola be any. Ka namako efa niteny teo hoe tonga de omeo anazy agny, tonga de nomeko manko raha tadiaviny. Ataonao inona moa bala fripon agnaty gony io? Tsy ameko anah ty raha tsy complet ny volako. Marina an'izany? Ah moa rangah Galbert a, za tsy mifanaraka 100 zany fa 1000 fô volako aty e. Raha ohatra ka anao sisy an'izany 100 zany da tsy azonao misy io lamba io. Fa koa na mifamatra an'izany da asovy ny namanao igny da ampiresaho aminay aty da eto zay mifagnaraky. Igny anie Galbert e, ray aman-dreniny igny mamy lava ary vola zay efa lany zalah agny e. Miala tsiny aminao lasteo za fa tsy mifagnarahantsika zagny. Fa zegny de tsy omeko mihitsy io lambanao io raha tsy complet ny volako. Maty aly ity e, entako jiaby lasa lebany ty. De mandana masaiky anah mandeha mitady gn'olo igny raha morany zany. Zao izy Galbert a, namako ndraisiko anlah, tsy hamarigna za mitevana kara ty. Sady igny anie tsy hitako e, miodina tany aman-danitra vao mahita azy za zany. Za zany mitadiavy lahy tsy sakafo sady tsy hivarotra. Iaho mandresy ty lalan'izany lasteo fa gn'anay mila gny volako azoko fosiny. Da zay gn'anay. Da midilasy teo gny lambanao ndraiky akanjonao jiaby agny misy agnomeregnanao gny volako, izy koa tianao hipody gny entagna gny entagnanao aminay aty. Ka ataony lahy moramora ataony madama any an-trano any, mbo ataovy amy lahy lesy toerany fa tsy mbo misy fampitsinjo mihitsy ve amy fiainana sarotra ty Galbert a! Tadiavinao zany anao zany gny aigna am-pilamina k'iaho zany toujours sahiragna avao, tsy mety aminay manko zany. Satria ny vadiko zao an, tsy maintsy hagnano ankety anay amin'igny vola lasa igny, de ino raha valiko anazy avy eo? De hitanao, ny excuse hitako aminazy zany an, de ny entagna anao ty zany gn'alafoko de igny ameregnako vola ny vadiko, da milamigna asika. Tsy maninona zany Galbert a, tany boribory, nelah fiakarana fa nenah fidinana. Ha! Ino loatra no nahatongavanao amin'izany resaka anao zany e? Esoriko aminao tsara ny marina, fitiavako anao nagnomezako ny vola igny olona igny satria hors avy aminao, Nahatonga anay nagnome an'igny fa tsy izaho ma olo mbola ka agnome an'igny fa tany raha tsy matoa za nagnome an'igny de avy aminao. Efa izy zany tsy problème, nenao fiakarana na fidignana, fiaignana kodiara sarety. Tegna ho ratsy aminay mihitsy le zalahy igny. Tegna ambesako koa izy re zany gny raha tany. Tsy mampagnino anay re zany gny tany fa tsy maintsy ambesako koa izy. Ah, wa mama, wa mama. Ino mo androanto trevako? Anakama ambalambalan'ny toaka. Za zany tegna mbola mahalala. Aa andraso basy hein! Tody tsara na niany. Aô! Raha anaoviny paogna lako tô igny ampigahiky azy. Hempaka fô izy ndraiky. Io izy mama e, am verre i. Ma merci Frédéric e. Wallah. Ary ze karaha manjoafo tsy ndraiky nasiana jovim-pata ke karaha magnano ikasagna teo. Ha! Afa mamo re zany mama, io tsy toaka manjofo zany, toaka vazaha zio. Hum, fahitana za kamo mamo, za aza atao mamo zany fa tsy tiako zany. Ary ino magnaragna toaka magnano izany tsy ary nihinagna toaka magnano raha magnano io e. Aa zany moa tena e trembom-bazaha i mama trembom-bazaha tanazy hoe fotsy mihitsy tegna amle tsara. Oh Frederic, karaha mbola namena toaka fogna rô. Calme nazo calme na ino raha mahatetaitra anao zany le alako aminao de atsika ze samby mahasanazy anah mahasanazy za mahasako afa izy milaza batainy problème igny ihany. Ary tsisy tendako agnatin'ny verre Frederic rô. Laolo ty zala, mangina na fa manjary regniny ko raha volagnina zany e. Wala, nagnino lako e? Ah, ya, ana avy eo amegny tsaky frire e, amegny ana avy ake. Tena marina zany tegna miady am gala ny tsakitsakin-dako zany. Mody amizay ka baka zy mama misy andeha angalako tsakina. Aoy alefaso atao basy alefaso atao amizay tsintsigny hely rivotra e. Ya tsintsinina mama. Aha tsy nobiny mamaky ndraiky. Ouh! Maty antsika toa nandoa ke na mama. Nareo mono olona amerany manintsy. Oh zoky e! Oh zandry e! Ary aiza moa papa? Ha, koa hitanà inga, izy misiketsika zay mikoragna i mandry agnaty canal rô hagny amy la mission rô. Ouii! Nandry agnaty canal nifaragna ny papa igny? Hamitoahaka aminazy zany eka Frederic. Tegna megnatra mitsy za ko handeha hamoha azy e. Fa raha ohatra ndraiky anah ndraiky izy ko hamoha azy ndraiky manjary mandeha agny fa za malôha fa tsy tafa e. Sady zany anie afahasanah ndraiky Frederic e, satria anah mila mizaha système hahavoly zare amy figian-toaka. Hein! Ambilaza andeha agny. Fa izy niany to tojo raha tsara. Za niany avy arô angalako fritsiko tô amiako azy avy eo ampiasa ndraiky pétrole. Hafaka fô toaka anazy niany. Fa izy ndraiky Frederic na koa mandeha agny kazatana raha tokony hahafaty azy edy e babantsika ze fa hainao. Io tsy hitako am mahafaty azy fa izy niany aloha fesiky zay ho izy. Ho za ndraiky Frederic e! An! Ke manakory ndraiky ma rabôfo io ao? Ah! Io fa taraiky kao nameko tendako igny. Vaiavy mamo maolaola Vaiavy mamo Hahola mama, ana niany izy koa miola ke mbô fiôko fa mafy feky, avy eo koa fiheziky tadiko anao amin'ny tongotro salon eko ao. Misy tsy efa eny ihany. Mbala tsara madama. Mbala tsara e! Ma! Francis moa igny te tsy azoko onogno be! Ela tsary nandalo taminah eky mamanah zay hoe! Raha akafo moa izy? Tegna akafo mama fa misy problème zay madamo eh! Tegna problème geda be. Wala! Mbô ino ko problème anare zegny? Marary mafy mamako aka madamo eh! Ary tegna tsy afaka mandeha mitsy izy amizkey. Zany mahatonga izy efa tsary nandehandeha aminaha toy ela tsy hitako marigny kony mamana azy eo eh! Afaroa vôlagna zay tsy nahatako azy kaiky raha zigny narary. Ata manankôry madamo ô fa regny baka mamanay regny somary olo fa nahazazo tagno ke malemy ny tension. Zany eh mampalahelo eky raha mahazo azy zany eh! Olo natanjaka be teza eh! Nanjary nilamika am fandriagna. Ke ino raha diana ho aminazy eto? Eh tsy zany madame fô za tô tegna nirahina eh! Za ndraiky anie tsy hoe olo mpikoragna aminao andavanandro ary mety tsy henako fô hirika izy tô ke tsy maintsy hikoragna aminao eh! Ya, marigny ndraiky raha koragninà zany tsy ampandeha tô marigny ndraiky enà. Ke tegna hiantondianahy madame ô! Nirahin'ny mamako eh handeha hitrosa vola aminà ato. Voila! Raha vola ohatrino loatra eky zany. Amarô zany zahay jiaby namany regny aminah agnady tany nagnarahany anah. Tsy zany baka zy fô anah edy zany holo tokony mba hatokisany zany matonga za nirahany nandeha aminà ato. Aô, ary vola ohatrino mô zany eka ô? Eh tsy zany baka mamanay io aby ka tsy salama ke handeha hitaha agnatananarivo zy ke mila vola eo amin'ny 800 aminah atô izy mipody avy tananarivo avy agny magnampody ninao tsy maintsy handafo tanimbary ndraiky homby avy eo koa ny volagny izy nao ata taratasy zany ho izy zah zanany fô ndraiky afaka misy ny ao izany. Eh eh tsy magnino zany eh, izy koa zany edy problème tsy aha ampahivagna azy igny amy akore zany, ya satria zany efa hita salama izy ke amy akore ndraiky zany. Ia, izy tô mô madame mô taratasy mô afa vitany avy tagny izy tô agny de juste agnaragna anah fogna apetaka anah akeo de soniaviko izy ave. Ia eh eh amy atao anaovako raha zany eh. Ia, tô. Vita izy tô eh. Anao mahivigna ny marary. Ia, ambarà mamanao agny, raha ôhatra mbola tsy mahampy vôla igny, mimpodiana ndraiky aminahy atô, satria mamanà igny malôha tegna namako marigny zigny. Ia, na tô fô malôha indesiko fô mbô angatahantsika amy Zagnahary sy ny razagna mbô anao ndra mbô hampahivagna azy e. Ia e, angatahigny tsaratsara izy zigny. Ia, kay mangata-dalagna donc madamo e! Ia! Hehe! Tsy hitanao marigny, hainao tsara fô manakory marigny Francis zany. Hehe! Tsy mahalala an'i Francis. Fitaka be vava. Tsy hainao marigny karaha mpanondro aminakahy ty misy karazany telo? Eo anao ndraiky ty mba zipo eky. Mamako zany anie tsy marary e fa mamo lava. Izy koa nataoko mamo lava zegny za nangataka vôla igny tsy nahazo. Ah! Zay tegna miasa loha marigny zay. Asa mbô manakory ke faragna ny fiaignananay tô. Laolo zoky lahy nandeha nibalabalaka agny nandeha nitady vôla. Ary le tegna tsy azoko anie, karapanondronakahy amin'ny indesiny akagny. Asa raha mbô taniny karapanondro anahy igny. Ha! Aza hitako agnano raha hafahafa akagny ngiahy igny. Eto vô tegna problème tsy tsy hiala. Satria bôka zay rolahy gny hambagna. Izy koa misy raha tany akagny. Tsy maintsy ho azon-drako za satria zay o mitovy ha! Miasa lôha zay io o! Ary jusque zay io olo am fiarahamonigninay aketo tsy mahay magnafaka zahay roa hoe azô Francis sy azô Frederic satria zahay o hambagna mitovy marigny tsy hay magnavakavaka afa mama ndraiky papa edy mahay reo zahay hambagny ha! Mampiasa lôha za zio o! Oa! Azô moa igny e! Zaho tô Rananangôry e! Oaa mama! Andro misivy marandraigny zalahy nare fa mamo! Tegna mamo fa tsy raha zono! Ana toa zalahy tegna nanjary lombolombo ny papiky ny figian-toaka eh! Tegna tsy naresy anah papa! Anah mama tegna mbô zay magnano raha magnano fa tegna magnala baraka ny fiarahamonigny eh! Tegna marigny zany! Ino problème? Volanah miala amin'izy teo fa tsy volanah. Andraso zah mangà vola aminah zay anah vao mikapokapoka karaha kilina eto agnaty rano igny. Na dia zany mama, tsy magneva vaiavy mamo lava zany. Za tsy ary nahita aloha e! Mahamenatra be zany. Andro amin'iza la tsy 8 mars are mamo. Ela loatra 8 mars zany. Za fa tia giaka. Ary zao izy Frederic e! Ko misy olo mitady za volagno hoe tsy ake mamako, regninao zany? Za iny de ho andro fa za mifanimpanigny be zay. Nahery loatra baka be tsy nigiako tamin'ny tadiny mamy zara tarô. Mamy za zany magneva-poagna tafiko fifindran-dry Frederic e, tena marigny. Huh! Dikan'izany baka mamanay io tegna tsy mifidy toaka giahigna e! Ze miboaka ake giahana. Mandalo ake o betsa, giahana. Ake le madi, parena. Mandalo ake baka la bière, queens regny, giahana. Mboany ry oko ndako giahana oa be. Boss, akory moa nahazo an'izay mandalo lalana akaiky ahy aby. Oay e, za zany mamo Frederic fa ndoandro za fa anao niany andohako amin'ny lohanao ake, mbola hoe na misoiky loha ao e. Mbô ino ke tako Ampisava toaka mama i asa zy vangoko tefaka nefa ndraiky zanaka manko tefaka ray aman-dreny zany gidragidra mandiniky zany tsy ary nisy. Ah zalah, tegna mavesatra aminay zanaka zalah adidy ndesinay agnatin'ny tokantragno toy ato eh, mbô manakory ke tanay mbô ho tafiboaka am raha magnantô, ray aman-dreny agnitinay zalah magnanira tandre mamo lava, tegna miasa loha mafy mitsy zay io eh. Hay! Karaha mbola tsy nisitry mihoatra anà Frederic rô handry fa amfôly maraindraigny zeo i, ino fô mora tsabonao ato rô? Ah! Tegna miala tsigny aminà aloha zoky lahy fa zay hitanà tegna miasa loha marigny ko anreo zay tegna vaky misy lohanà io e! Raha nanankôry zalah, ino problème? Arô mama eh, marandraigny jiaby tô fa mamo, fa tsy raha zon'olo mozika. Nanjary namolombolombo ny papa koa mama igny. Eto indrindra baka tsika. Zany anie tegna mahavaky lohanakahy io e. Ah zao izy Frederic e, tsy dia misy idirako loatra aloha zany e, de fa izy moa le raha novolagnintsika igny, zaha mitady vôla, adidinao mampiala zare amy toaka. Ya, marigny anie zany e, fa i aloha tsy maintsy ahitako hevitry fogna. Ampiala zare mitoaka io. Eh ma zala nisy ray aman-dreny zala olo roa samy miaraka migiaka toaka. Ny lalahy vaiavy. Samy mamo lava. Alena gaga mama lombolombony eh. Lombolombon'i papa. Ary anah Frederic tegna mila miketriky mafy dia mafy fô fa ho avy anie fidiragna mpianatra ty e! Izy koa moindre geste mety tsy tafiditra hianatra tsika. Oa zala! Ary aiza moa mamanareo zala karaha lehilahy be ndraiky mitodiky tomaty. Oa papa! Ha! Ao izy e, ao, fotrika be ka, antragno ao. Ha! Tsy ndraiky bonheur loatra. Ha! Zany anie papa e, anare za gaga, anare nampianatra mama nigiaka toaka e, tsy haiko raha magagana amizany. Le natanafo izy narahiny io. Fa za aloha papa tsy dia tiako edy raha ohatra anah koa hikasy tagnana mama edy e! Satria anie avy aminah papa anie nampianatra mama iny ngiaka toaka e! Ampilisiko anie papa anie lasa za anie ze anie mamelogna atsika jiaby akato e! Ze vola hitako agny de mba hinanantsika amizao. Za anie papa tegna gaga mihitsy aminareo e! Anare mba ray aman-dreny tokony mba hamelogno zahay zanaka edy ndreky hamo lava magnaniry raha tsabonare. Za ampoagna. Ary nefa anie zany e tokony tegna mila mikoragna aminazy io ty e satria baka misy asa hitako akagny tegna mety aminazy tsara be. Ary za raha matoky malao papa tegna fa tsisy raisiko vitana aminazy eh, olo mivotrika mamy kay la ino ko mbola koragna vitana aminazy niany. Ha! Ary ino koa manatonga mamanare migiaka toaka be magnaniza la tsy madigny andro hariva mbô iarahagna. Anao ka za gaga eky amizegny papa. Avy aminah ne nahatonga izy zatra magnanio e. Efa vitanah formation. Ary tsy vitan'izany anare ne mifandimby e. Izy marandraigny na hariva. Mety be zany. Kay izany ny azy zalahy avy amin'ny figian-toakanazy fa tsy azahoany asa tsara be magnanjegny. Ah kômansy mandreraka figian-toaka tô i. Zay, tô misy 3000 eh, somary ividiananare vary fôtsy akagny fô za i fa hiala hiasa. Eh eh, tazomo aminah fô vôla igny papa fô vôla aminakahy ato bobaka. Fô raha volagniko fô papa de mbô mahaiza môdy fogna eh izy kôfa mbô fa ravagna avy miasa avy agny. Ha! Grave koa zanako reto fa komasy zare zanoka ndraiky zalahy nisinisy fagnahy tegna ray aman-dreny. Ya! Ok zegny zalahy e! Zao izy Francis a! Noho fitiavako an'lah nitaraigna taminah hoe nijaly no namezako an'lah vola igny. Nefa elah nangala vola tamin'ny rahalahy igny tsy iray alina fa ray hetsy. Tegna tsy haiko raha volagninà zany ramose e! Vola n'ino moa zany? Ary na niboahako tragno zany anie efa hela tsy nandehanako bazary agny, afa nisy roa vôlagna mahery zay. Ke tsy azoko na hoe minigny vôla aminakà zany. Aza misary mola ela sy teo anao fa tarehinao io tadidiko. Vola ray hesy mihitsy nalainao tam-pelatagnanay tamin'igny fotoagnany igny, nagnino ataonao sary adala? Tegna tsy haiko raha volagninareo roa zany ramose e! Ary voalohany agnarako tsy Francis fa Frederic. Mety zoky dako zany volagninare zany fa tsy za. Na zokinlah na elah za tsy te halala zany fa volanakah ray hetsy ampodiano. Hanapaka ny fihinanako anare. Za tegna tsy mahay fandany vola ray hetsy zany e! Fa andraso antsoviky zoky izy dako mety mahay zany. Oh Francis e! Francis! Oh karakôry Frederic? Anaro ny bateau fa tsy haiko fandany vola ray hetsy zany e! Alefaso mody malôha zare fa mbala tsy nahazo antombom-barotra za tamizigny. Ndà malôha mody oa, heno fogna magnatitry azy kôfa naha nahazo antombom-barotra za. Nagnino ma nao tsy ma tsy mandeha miboaka aminay atiky? Iaho te hahita anao mihitsy aho mila miresaka mihitsy sika roy à face à face. Film nareo Francis aza atao tao aminakahy eto. Elah nangala vola tagny ray hetsy fa tsy olona hafa. Ramose, tsy mazava aminareo moa zany, za tsy Francis fa olona maro koragnanareo tegny Francis. Za Frederic, tsy hainareo mampifambatra anareo amizany e. Zao izy Francis, za tsy jamba ary za tsy olo adala, haiko sorana fa Francis. Ha, ingahy ty da magnamola olo mihitsy. Na za koa mba mahafantatra avao koa fa isaoranao io mihitsy nangalaka vola taminay taty fa tsy raha zany. Iaho tsy mahay olo hafa zany fa anao mihitsy no tegna nangalaka io taminay taty. Haiko anie, tadidiko anie ny tarehinao io. Hein! Hamaly baka nareo zany. Tsisy e! Tsisy! Mandeha nareo mandeha aiza? Raha haiko aminareo, miboaha agnatin'ny tragno tô refa tsy olana feoko koboay. Zao izy Francis a, za mila miresaka am baba lahy sy mama lahy zay vao miala eto zay, lesy zay a, ampiakariko raharaha ty e. Aa! Hiresaka amin'olo mamo zany anare rasiko tsara. Are niditra efa tany misy olo mandry am barazy tragno ka. Mamo zre, ndary mikoragna amindre kao. Kay ve zany mamanareo sy babanareo zany mamo toaka be andavaranganao io? Ah, iaho dia tsy mainka henoy lasteo fa anao, anao androany dia tsy maintsy toroiko anao androany. Eh! Ndany mitory e! Zany ne tsy taratasy zay nangala vola zany e! Ao! Mandehana aminjay nareo lafa tsy raha ilako reka eto. Andao tsika handeha i Galbert a, antsika tsy maintsy mahita ny atao e! Mampitandrina anazy tsika niany. Ya, tsy magnino zany fa raha ambarako aminao fotsiny zany de izao, volako tsy maintsy efainao ny volako fa tsy magneky an'io aho. Ahoana moa atako volanao na entako aza tsy omenao hivarotako. Ka tsy haiko manko raha atao amin'izany fa anao tsy maintsy mandeha mitrosa amin'olo anao andeha hi-recuperenao an'izay. Satria manko mandresy, tsy vitan'ireo mihitsy manko handoa an'io vola koa satria na ray aman-drenin'ireo ary mitriatriatriaka amin'ny lalagna ary matory aigna avy tany handoa ny volako danao no jereko amin'io. Ah tegna tsy haiko raha ataoko anao Galbert eh! Ah de raha izany manko raha izany zany ny fanaovanao anahy tsy maintsy toriko miaraka amin'ireo koa anao. Hein! Ze ela olo toa vao nivoaka, ino ma raha nataonà ireo? Frederic, article zéro zéro iny e! Le tegna halako anie zoky za nohanihoanindre teo, heverindre fa hoe za zany anah, nefa tsika mitovy. Kay nanakôry ma koragnandre ty farany rô? Andeha hitory zany zare, zany raha nivolagnindre te. Tssy! Ambilà zare mandeha mitory igny, raha tsisy taratasy igny rô, tsisy raha atahorako amizany. Ke marigny ma vola nalaina tamindre raha etsy? Ha! Izy baka nividianako vary gony raika kamo tsika ka io. Ha! Are zara tegna mafy marigny eh! Ha! Avy koa Frederic eh! Igny araiky! Izy koa magnontany za akeo izy, tsy eke izy oa! Tandrigneso fogna raha volagniny! Oa! Mahaiza mamaly! Igny hafa eh hafa eh! Tonga de andivôny za! Ary agnino koa moa izy? Tarigneso fô raha volagniny! Lianina ndraiky ramose ny izy mama mandry am barazy. Mbô zovy eky ôlo hikoragnako ato niany. Tragnonjareo amin'ny mibagnabagna. Ehe, andraso kônkônky. Mety akato fô dôko zanany regny niany. Ode! Ode reo ato ô! Ah, mandroso madama ô! Ia, mipitrapitraha, manjary mipitrahagna sezy. Ia, misaotra. Salama ana! Ia, salama. Kabary e! Ehe, eh, tsisy kabary e! Dôko fa hainà raha diako e! Ino, ino eky zany madama e? Tsy aiky andihy taky hely ampahany hely amin'ny vola quatre millions nindramina taminahagna igny. Aaha, tsy za zany madama o! Ana Rose misary lefaka e! Taratasy be nifanaovantsika ze! Ave photocopie ny karitranà tô hagny! Mbola hifamatra fôna zeo i! Anà nivôlagna mamanao marary azony tension. Nefa zare hitako mamo be eo am barazy ka tsy mahazo ondraha. Ehe, masaiky mivalagna feky ranivon-jare ro fivadiany ao e tsy ndraiky nihondigna am loha eky zare io a! Ke tonga zaha andeha hangala vôlanaha, zay ny fôra heky. Voalohany indrindra maloha madamo o, anah tsy haiky. Faharoa magnaraka zany, vôla volagninah zany tsy haiky zany e, ary zah tsy ary nahazo zany koa vôla zany. Asa otrino zany akagny vôla zany? Zah tô tsy dokotra e, ary tsy lefoka koa, ary tsy mamo. 800 izy nisoniavinao am taratasy, soratagna mitsy anao ry traisto ndry. Hitanà madamo e, anà hitako diso adresse. Kenà zany manjary mandeha. Anà misimisy fagnahy ko mipôtiky eto. Ya, tsisy fagnahy zany za hitanao i. Alifagnanah zany nangala karapanondronah tô, kenà zany tsy ho eky. Ha! Nanakory madamo? Toria za toria, toria. Ary anà mandiana agny. Zay ny vavana farany zay ny torigny zany, eo anà mahita izy, fankahita tsara tsika. Ary tsara ho hainà igny tsy lefiky aminao igny, na havako fô tsy afoizako vola magnan'igny, tsindrika na tsy havako avy aiza. Mahita za tsara ana. Za tsy te lala zany. Mandiana na mandeha agny. Olon-kafa na mety kanaky ele aminah tô na mandeha minehaneha. Mandiana olo no nangala vola anah akagny ndiany fa tsy za tô tapitabainah. Aa ia, andeha za. Miala tsiny aminah malôha Liana tsy maintsy gadrako zanakao e. Hitako ndraiky anah indre tegna mamo. Fa izy ndraiky tegna tsy lefiko malôha vôlanah e tsy ambelako mangingigny akagny. Haiko ndraiky raha volagniko zegny tsy ho azonao honogno satria anao io tegna fa mamo. Fa io tsy maintsy volanky aminà fô. Satria iagnanà io mbola mihelankelagna ake, tsy miala maniagna. Hein! Amboary tsara madame fomba fivolagnagna, hitanà maty moa zre maty an! Loza raha mandeha agny zaha. Hein! Mbô hazona hono mô fiainagna zaza hambogna ambadika etsy kaka re? Ah za tsy mandiniky fiainan'ologno zany, fiainagnanakahy tsy tanteraka fô mampiasa loha za. Raha nagnakôry ma iry zalahy reo Frédéric ndraiky Francis io akao? Hum Maforegny zreo akao e! Babany ndraiky mamany mamo lava isan'andro isan'andro vakin-jagnahary zay figihan-toaka fô ta. Tsy maintsy alôha ampivelon-tegnanao hoe aiza tany azahoagna vary, aiza tany azahoagna rô. Ze efa zare ro hambagna fôky mamelogno hegnin-jareo akao. Oazala! Izy nitako fa baban-dreo foana izy mamo isak'aligny ake mitabataba io e! Izy ma mba maman-jare mamo lava koa amizia ka! Hoa, ana hipoka ao anaty tsara midoko akato marigny ana mandeha miasa e. Voalohany izy teko ne, baban-dre malôha tateky ny forceny aminjay ny maman-dre io tsy maintsy migiaka toaka de tafigiaka ze nanjary lombolombo ny baban-dre ko maman-dre figiahany toaka. Ah, miala tsiny madame ko tafomoe fa raha zany boka ry nampimono na gaga koa raha zany. Le nigiaka taloha ndraiky Resy le nigiaka nagnaraka tafara ha! Raharaha koa zany ein! De manakôry zany fiainan'i ry zalah hambagna hely re akamo ze? Eh mafiregny eh! Izy koa raiky aminjare agny akao, nalainy mpitandro filaminagna teny gadra akagny, tsy asa ino raha ahitagna nampigadra azy io akagny. Oasy! Zany akia! Eh zany eh! Ary ze amin'io araiky zokizokiny lôso nigadra akagny. Zandriny ekariny mbô mitomagny fôko tsy heno baka raha tany le harofy vadiany mamandrendriky babandre re tsy raha miasa lohan'izany kô tsy raha tane zao andre toaka fô raha esandre loha. Oasy la, mahagaga koa raha zany e! Ke zare babany ndraiky mamany maregny zanakanjare nigadra zay zany ke tsy mba misy kôtrokôtrom-pagnahy hoe inona nahatonga zany mba ino vahaolagna raisiny? Ehe, zah ko nagnontany le zandriny araiky tavela aka io eh, nagnontany izy hoe manankôry tsara mô fandehan'ny zokinah igny eh, mankôry ray aman-dreninah magnoloagna an'izy igny? Ehe, navaliny ray aman-dreny zany efa tao hoe eh mila migaka toaka fogna zare zany angalagna asa alôha aminazy igny zany. Oa zalah, ke figian-toaka zany ny nieritreritra zare hoe afaka asa alôha? Haha! Nefa tsy azo nonony fa rehefa misava toaka io mafimafy ny teo ny asa aloha azo. Ah tokony mandiniky foagna zareo am toaka toaka lava io fa io tsy mamaha problème io, rendrarendrana io e! Fa tsy hoe hamaha olagna zany. Wa Franco. An! Mbô ino mo raha tokony hatantsika angalantsika adidy am zaza re? Izy ka kony mafy regny sady zaza io mbola tsy ampy tagno ke zavantsika magnanifagna zare. Ah zalah! Da manankôry eky zany? Zanakatsika baka zao mianatra amin'ny université Tananarivo agny aby. Zao anaovantsika anazy e. Satria baka misy fomba fivolagna zay agny hoe ny tody tsy misy fa ny atao ihany no miverigny. Anà koa magnano tsara ôlogno, tsy maintsy vanin tsy maintsy valian'olo raha tsara koa zegny. Anà koa magnano raha tsy manjary amin'ôlogno, loza mihantogno raha igny. Ke zao izy ravady e, andray andraikitra tsika. Fa raha ohatra ka mandalo amintsika akeo le raiky tavela ka zany le raiky tsy nigadra de mba amezomezo hanigny izy na hoe vary fôtsy salasala amizany mba ahafahany misakafo malôha. Zay. Ary izy ko nihavy igny e. Aiza? Izy miditra agnaty lakoro ke. Oasa raha ho isy ingahy tsy mbola 15 taogno na 14 taogno raha magnania akama. Aiza io kony mbola hely marigny e. Eh mbola aza ry havy akeo kay. Ah ody ato ody ato madama ô. Mandroso. Ah salama tompoko. Salama e. Salama tovolahy. Ia mipetritra? Ah ia misaotra betsaka. Zay, kabarina avy agny rô. Ah tsy zany baka mampandeha madame sy ramose fa tegna mangataka vonjy aminare zah eh satria baka rahalahy igny nigadra na ho vary hohanigny zay ka tsisy. Ke mangataka fagnampiagna aminareo eh. Efa nandinika zay ihany zay ndraiky madamona io ary zay mba mananjanaka karanao io koa agny misy vary zay menainao de vola fa makasika ralanao nigadra zany ho jereko manokana makasika anizay fa tsy maintsy miady mafy atsika ialan'ny ray aman-dreninao amin'ny toakatoaka lavanjare io afahanjareo miverina amin'ny adidy sy andraikitra zay tokony tanterainjareo aminare zanany. Satria ray aman-dreny tsy maintsy misy adidy amin'ny zanaka. Nefa moa noho ny hamy lava isan'andro isan'andro io dia taraiky izay adidy izay. Ke hatreto malou zany Manafolahy, amenay vary fotsy malou anao avy eo vola bazary dia antsoviko foana anao rehefa misy raharaha tsy maintsy ataontsika. Aya, eto moa zany za tegna misaotra rero mivady nagnampy za am raha zany. Fa manomboka eto zany za tegna faly e, tegna faly satria o nagnampy za zany anareo, tsy ny za fogna fa tegna nagnampy. Hitanà tovolahy e! Aza kivy enà fa hiady antsika manomboka niany. Aa aia, tegna misaotra betsaka madama am fampaherezagna zany, ary vognona koa zaho. Agnaraka raha jiaby volagninare zany. Ah, zao izy papa sy mama, tegna nikindriky anare nifôha mitsy, marandraigny zeto zany za miresaka aminareo satria anare je mbola tsy mamo. Zao izy eh, mikasika raha agnatin'ny tokantragnontsika akato. Efa nivolaniko taminareo rehetra fokomaly, ny gadra Francis eh, anare tsy ninainagna, tsy haiko hoe mbô ino fanapahan-kevitrinare amizany. Ke ninazy anie Frederic dalagna e! Vola misy akia, ke ino nditrosany vola amin'ologno zany? Zahay ray aman-dreny moa tsy mandray andraikitra, adalagna ninazy, zakainy ihany ninazy zegny. Tsy hoe mpampadalagna ninazy, fa vokatra ray aman-dreny tsy mandray andraikitra zany. Zaza nahatonga zay zanaka magnanognano fahatany. Manakôry moa zay tsy gadra am raha tanare are tsy mandray andraikitra, mamo lava ndraiky raha tanareo. Ary vavanà ingahy Frederic tavy moramora a! Afa volaniko anà ndraiky fa mivamaliana zahy. Tagniako anà lasite migadra miaraka aminà zegny eo amizay zay ndraiky mamanare fogna tato manofy giaky toakanay marandraigny matsagna hariva. Huh! Zany ve papa mba toe-tsaignanareo are amin'ny ray aman-dreny? Magnozogno zay zanaka tsy hanjary higadra mitsy. Sambako aloha nahita ray aman-dreny nagnanjany e, za tsy ary nahita. Hitanà Frederic, zany mitsy mahatonga za migaka toaka isan'andro vakin-jagnahary satria tsy zakan'ny fônà zany maregny zanako nigadra zany. Mama, tsy vahaolagna le figian-toaka. Raha tokony atanareo zay io, anakôry afahako zanako igny akagny. Zany tsy raha zareo figian-toaka zany e, mahay manôsiky fô nareo. Ke zany baka zy marary fônà aho za maregny zanako naterako avy tam agnatin'ny boko anà nigadra zany marary fônà marary ke zany ke tô misy 500 hely tô nda vidiano trempo hely zaha. Hitanà mama e, mbola tsy nigadra Francis igny anareo efa nigiaka toaka edy, zany ve lazaina hoe mampiasa lohanao? Tsy marigny baka zany mama. Za tsy te lala zany za Frederic. Fa tsy azoazoko hegny anah izy koa tsy mahazo toaka za mandiniky zanako migadra zany marary vany taolagna anah jiaby mangotsokôtsoko midriky agnaty taolako ny zala raha zany endana mividy toaka hely zala he maty za hoo. Zao izy mama e, za tsy hividy toaka anah zany, ze tanà ataovo. Ary raha mahagaga za aminah anie ramama ny tatotato efa tsisy raha vita mihitsy agnaty tragno ty ato, figiahan-toaka fa midoroko lalandava isan'andro isan'andro. Ino? Anako nampianatra zaho izy tô e! Za ve ke zatra azy ndraiky zany raha ambarana zaha? Ana misy afagnahy fa ana nampianatra zaho izy tô ary aleko za tsy mihinan-kanigny toy zay tsy migiaka toaka andro raiky za tsy hiala migiaka toaka tsy alako oh! Hitanà madamo e! Za anie le lalahy e! Nakà zany isaka harivariva fô za mijoko fa ninà ne fialana am-pandriagna avy agny afa direct agnaty bar anà. Zay, mazava ho azy. Za moa miasa. Magnano confinement antragno akato fô zaho. Za tsisy asanah afa i velontegnanah figanto isaka marandraigny. Tsy maintsy mitsopa hely ra vadinao eh. Ary zahavo tragno ndre afa tsara ndraiky nifafa. Iza lah tsy ndraiky fa dimy vôlagna eky tsara ndraiky nifafa tragno i. Zay! Anah boka ni forcer za ra vady hoe migiaha toaka, za fa nenagna taminazy ampigiahigny toaka za eh, mbola ampigiahina toaka fogna. Zay! Ze mahita zy maloto mamafa. Tsy za zay raiky fô mafazike ho hita madi na nako mamafazi fa madio edy. Bon zao izy eh, areko fa tsisy andivanga toaka anah a, za misy hongotro ary za avy tagny tsy hambagna za nateraka mamako avy tagny, mahatokagna fô na andeha jusk'aiza, zay fa za fa izy eh, za andividy toaka anah. Hein, zao izy papa, anah aza magname tsigny mama, satria hoe anah nampianatra zegny nigiaka e, izy seho i. Lombolombo figian-toaka anah nihinazy. Za kon zanako lahy tegna efa commence manegny za aminazy igny satria baka na lambanakahy aza fa tsara ndraiky misasa efa herigny andro za zay tsara ndraiky nisikigny lamba madiy zany efa karaha sisisisy fô za mandeha miasa magnagny ary za boka tsisy fotoagna amizay andeha anasagna lambanakahy. Zao izy papa e, tsotra hely fogna vahaolagna meke anah. Anah mila miala toaka. Avekeo anah mandresy lahatra mamako miala. Milamigny tokantragnontsika zay to. Avy eo zahavantsika hevitry i Boine Francis migadra rô. Ana zany anie Frederic ohatry magnasahy zaho e! Satria baka ritry za 15 ans efa niroso tam figiantoaka tô e! Mbo any babako ndraiky mamako aza tsy nahantra za taminazy tô! Ana vao teraka hely nomoaligny zalahy ke hagnanatra za aminazy tô! Ary nageda za zeoy jusque za 45 taogno tô afa toaka io ty! Izy koa ka le hiala azy tô tegna tsy vahaologna aminahy e! Alena amy za solution hafa. Aa! Ehe, izy koa fa zany de mba raha navalona ho azy tsy magnino, fa diniho fogna fa. Ohatran'ny hiady irery zany zaho handresy lahatra anareo amin'ny fialagna toaka toy. Tegna marigny. Zéro izy Frederic fô za tsy handany lera mikoragna zegny e, za handia hiasa fô raha tadidinà fogna mamanà igny pody avy agny efa mitsirebireby ary za hariva efa henako e, efa mamo za avy avy agny, dikan'izany efa miomàna anao amy kovety asiavagna fahenà le fandehany. Oa papa! Efa handoako ana i viagny, docteur tsy marary hatinare ndraiky tsy nanare kao isan'andro andoay fogna. Hehe, efa zatra ingahy, zany ny atao hoe vatagna mafy, vatagna robot. Ary tagniniako aminazy tô are zanako mbô handôva izy tô. Lôfony, sagnatria ny vava, aza misy ny ratsy e. Zay fô za fa izy e. Ya, tsy maintsy omaniky kapilanà mitsy agnanaovako raha toy, mankalefako ologno. Ya, aiza le mpitory e? Midira tao mekimeky fa za mitady azy. Ah, ity aho sefo. Ah, anà zagny le mpitory ingahy tao. Ah, ah, iato koa nitory anazy io. Mataitaira aketo anà ramose. Ya, misaotra betsaky. Zao izy ramose a, ila igny antorianà sa olon-kafa? Ingahy matotra io. Ah, de izy tokoatry mihitsy io. Satria namalivaly anay mihitsiny izy io sady tsy na sy nahavoaloha ny volako. Aa ia! Manakôry zany tovolahy rô? Anazy anazy loko volan'ôlogno avy eo izy loko votrin'olo koa. Marina sa tsy marigny? Tegna miala tsigny sefo eh, raha volagninare zany tegna tsy haiky, zokiko nagnano raha zany fa tsy zaho. Ha! Sady tsy veny amasonakahy kona inga ha! Tam semaine tegny afa tatiko ana tamizigny, hapiko ana ze aketo koa. Tamin'igny vola 800 azonao tam vahivy tam teto igny, hapiko ana ze hagnaniko ana ze, ino tsara sy tao io? Efa izy anie sefo nivolaniko taminah teo igny eh. Tsy za zany fa zoky nagnano raha zany. Mangina anao, za ngiah tsy jamba, za mazondraha, haiky ny marigny, anah ngiah tamizigny teto, ambara ny marigny, ambara za fa ameko tefaka ra niany, aô. Efa ohatran'io mihitsy gnanaovany anay agny sefo, isaka miteny anay izy de valivaly lava io gn'atany anay atany aminay aty. Zao izy tovolahy, haiko aminao, ambara ny marigny fa hanonga sy tao raha ambarako anao, ambara hatreto le tegna valinteninao. Ya, zao izy e, antokotany akao misy olobenakahy, ampidiro zany izy hijoro vavolombelogno am raha toy, satria baka za magnazava tsy eo anareo, le raha tsy zaho, are mbala mizingizigny fa hoe ana. En plus zany sary tô tsy sarenaha. Ary sary njovy tokony za ndre sary natondre am karapanondro tô njovy rô ngah mankalefa kolm ana ana ngah anao ao. Sady olo nindesinao zany any olo tsy maintsy mitsikombakomba raika aminao any zany matoa izy nindesinao zany. Tsisy olo hangaraka an'izany manko eo. Midira madame Montana akao eh, mekimeky. Iahavo za sefo. Ah matanteraka kely ramose zay ke. Ah, salama tompoko ô. Salama anao. Am madame le fagnontaniagna. Azôvinao ngiahy nisoloky vola loto hagny? Izy velao nisoloky 800. Ary izy eko nisoloky 100 ingiahy tô koa. Zôvina marigny ingiahy tô? Tsy havako zre tompoko fa za olo gedan-jare agnatin'ny lakoro ka miandraikitry zare. Dikan'izagny madame tô misy miaraka am dahalo tô hagny. Dikan'izagny mendriky miaraka migadra aminazy koa anao satria are tsikombakomba raiky rorizy. Zao izay ambariko anare, mampalahelo fiaignagna zre agnaty lakoronay ao ka. Voalohany fogna aloha mamanzindriky papanzio mamo lava fogna isan'andro. Efa zahay ao amizay zany miantoky fiaignagna zre zany nahatonga zah avy tagny nandeha nagnantogno are tato nde gnazava zany aminare. Ke zah tsy kagnontany ramose to agny otrino moa vola nalainy taminah. Vola nalainy taminay zany madamo vola 100. Mazava be nge zagny madamo e! Mba diniho tsara le teny voaboka ny vava. Noho ny fijalian-dre zagny mahatonga ze misy lokologno e! Afa fombanah zagny ze fa tsy maintsy midoboko ngiahy tô na ovy na vato. Ary anah ko malahelo ko tsy maintsy adoboko miaraka akagny ko anah ary roka agny mikotroka agny. Zao izy ramose oe, raha diako avy tagny nandeha tato tegna ndriky tady vahaolagna zany mbô gnampiako zare zany fa izy ko vola rehetry zany za ndriky hifeky tsy hisy olagna aminah zany. Fa le 800 volagninare zany rahalahiny nagnano zany fa mbola migadragny izy fa tsy izy nagnano zy izy re hambagna. Zagny ary midoda re zagny kofa hambagna hum misy raha tokony dinihigny hatrany raha atao fa tsy mazavazava. Ka eo indrindra anie ramose e! Le olo ambagna aminakahy zany mitsy nangala vola 100 nà zany fa tsy za. Ahahaha! Tsy magnaiky an'izany aho fa tarehinao mihitsy no tena hitako nangala volako tary. Anao mihitsy izy no fa tsy olo nigadra agny zany. Ehe! Tsy laventsika koragna zany ramose e! Toa hagny volana rehetsy zany fa misy andiana andehandeha hody. Ya, da misaotra anao madamo amin'ny nagnefanao an'ity volako ty fa de azoko izy ty. Iainga, ataoviko amin'ny magnaraka. Mbola mafimafy viniko amin'ny amin'ilay ho avy ake koa. Ataovy fagnahy ratsy. Dikan'izigny, ialà mpisoloky olo fa tsy mety. Aleo bôka anà ngiahy mandeha miasa agny fa tsy rô io fô ka tragno fô raha hiaignagna. Mba miasà tovolahy zalahy e. Agnania isan'andro, aza misoloky olo fa tsy mety. Oasala! Ralosogno aiza koa ka ty andro matsagna jiaby ty? Ha! Magnanira farany halako aminazy igny. Tsy mba mivôlagna rehefa misy tany omboagna amin'igny. Antegna amin'ny fovany ty hihinagna andro fa 12 amin'ny zalahy. Ary azovy lalahelo miaraka aminazy avy rô iay. Ah! Ngiahy hambagna igny donc izy rô eh. Afa hela moa naviana aty. Zanareo hela loatra e. Ah salama tompoko ô. Ah salama tovolahy. Sokafeko trano fa tegna fa reraka za mitsangana teto eh. Ah ia, ah mikira. Ah, raha avy taiza moa reto? Karaha ela tsy haiko na avy taiza moa nareo toy e. Aiza i bka tegna nandeha tagny fa izy ty ko tsy kigadrako e fa zah ndreky nagnefa vôlan'ôlogno tagny le nisoloky iny zany. Tsy haiko aby ze amin'isa izy marigny nisoloky sa le zokiny tsy haiky. Zany e? Otrino vôla nifehinao tagny? Eh re heitsy e. Eh eh. Efa vita zany ke. Ah zao izy tovolahy an, aza magnanognano foagna am fiarahamonigny. Diniho tsara alohan'ny hagnano raha fa manjary mampanahiragna. Raha kely ohatran'izany zao mampigadra manjary mapotika avenir amin'ny ho avy. Ka le raha ny ramose tsy za nagnano azy e, fa le zoky, satria noho zay hambagna zany tsy hay magnavakavaka zahay o de za zany lasa hazondraha. Zany eh, efa vita baka igny e. Ke aiza babanao ndraiky mamanao amizio ty? Eh! Tegna mampalahelo madame sy ramose eh! Mamako ze io are mivôlagny mamo amin'ny tany nigiany betsa amin'ny tragnon'ologno rôhagny. Izy amin'io tsy kapa hely an-tongotro, lamba natriatriaka, aigny na ia. Ehe tegna nampalaheloko niafaragnan'i mama eh! Tegna marigny. Papako ndraiky misaoma dômy rôhagny. Izy koa efa tsy mahazoazo izy misaoma dômy io, miôla. Nipopopopony ry zalahy re izy, vakivaky vavanazy igny, tsisy raha manjary. Zany koa raha ataon'ny papako tegna mampalahelo koa. Amin'ny toaka fogna, isaka harivariva, mody avy agny tsy ary tsy mamo. Mamako ndraiky, kiaka andro, afa mandeha izy eh, mandeha mizaha tany misy betsa. Zisky tsôfotro aligny, magnanifo fô fiaignananazy. Ary izy amin'ny tsakenazy, lakosira, masigny be regny. Afa nisy telo andro izy eh sao mankany ka raha fa lasa betsaka no lasa foto-tsakafoana azy eh. Aa ary tsy ho faty faragnana zany mila mandray fepetra haingana tsika raha zany. Ary magnino moa izy ravady izy koa tadiavintsika fepetra malaky farany ze malaky zany mbô hialanjareo am toaka i. He efa misy tetikady hitako zay ihany Frederic a. Aha. Anah zay tsy mody aminareo akagny eky anah zay fa mivôny aminay ato. Ato anao mipetraka. Ataonay sary maty lasy anao ana avy eo amizay magnano manangatra aminjare ke ampitahorinareo zay zare isak'aligny. Ambory amizay zare avy eo ialanjare fo figianjare toaka eo am farany koa tontôtry zare. Ke zahay ndraiky amory vahoaka zareo agnano ohatry misy faty agnaty lakoro ato. Ke tsy epa erika zare hamono tegna raha magnanjany ramose. Ehe, aza matahotra anao amizany Frederic fa za mandamina raharaha jiaby. Fa za manontany anao hoe firy vôlagna marigny gadran'ny rahalahinao igny akagny? Gadra enim-bôlagna zany nihinazy. Iny e abus de confiance e. Aay, ahe. Ndao ary, zay. Anao manomboka zay fa tsy mody agny fa zay mikorotoko raha jiaby manomboka azy eo. Zay ein. Ya, misaotra betsaka amizany e. Zay ameo chambre raiky le misy korotokorotoko ny bisikilety ndraiky le bôribôriky regny akao izy madamo e. Diovigny akao de ao izy mapetraka asiagna kidoro ao izy mandry. Ah ia, ary andraso malôha fa zah mbola andeha agnadio akao avy ena mandeha akà Frederic. Ya, misaotra betsaka madamo. Fa zao fogna raha volagniko aminao ramose o, izy koa ohatra na hoe andeha hikoragna amindre, mandehana marandraigny e, zareo amin'igny bôka mbola tsy mamo. Izy koa fa mony masôva, anao mandeha amindre, afa mamo zareo e. Ah! Magnanjany ma ady clé io agny? Tegna magnanjany ady clé ndre io ka. Ah, ay ok ary e. Tsy maintsy monjy maraindraigny be zany magnindry zare mifoha sao de fa matsiray toaka zare amy raha zany. Ary aiza moa Frederic zalahy? Tsy ndraiky nigadra koa. Ehe, tsy haiko kony rô e. Avy ake koa anah balao ndam brosse nify e, karaha nantsimbavana zany. Hum, vavanao ody ke mem toaka gasy ka le tanàn'inah ndraiky, zany efa tsy nigiaka anah aligny e. Eh, koa anah tsy nigaika ke anah mamo be io igny. Hantsimbavana marandraigny tsy mibrosy nify mantsimbava mikoragna aminao loka e. Anah rô lefa ke. Aha! Tsy agny malôha problème tsika zeo i, fô raha momba zanakatsika zahava, satria o na Frederic aza tsy haintsika tany misy azy zeo koa, ary Francis igny anie karaha faute ampigadragna feky e, satria o na nagnatriky hanigninazy aby tsy natatsika. Ya, ary zany tsy Frederic magnonkogno zany nda zahavo edy? Ody e! Ody ny ato! Ma zany tsy feon'i Frederic e, lalahy boe zany ndry. Mandroso ô! Zay. Salama tompoko. Ah, salama e, mbola tsara. Zay. Miala tsiny raha ohatra ka manelingelina vao maraina aminareo an. Ah, tsy magnino, mandroso anah, mandroso an-tragno, mandroso mipetrapetraka ramose. Ya, eh. Vaovao topaka tokony regninareo rehetra ny moaly fa anare ny moaly mamy tampogno tsy hainay hikoragna aminare nare mamo. Ha, vaovao mikasika ino eky zegny ramose? Eh, amboariny fô nareo e, fa. Efa tsy namantsika tsony Frederic. Ha! Manakory tsara anao amizay. Nagnino? Ah, efa izy zany. Anatin'ny mitady fatiny mihitsy zany fokonologno amin'ny quartier-tsika aketo satria izy nandeha nanarato igny de dobo tan-drano izy avy teo. De tsy hay intsony zany hoe aiza misy razana amizay fa lakana nitikinany zany hitan'ologno fa Vatany mangatsiaka tsy hita jusqu'izeo. Aza misangy ratsy be magnanjany ramose zany izy io moa koragna marigny. Ah efa izy zany ka hitanareo fokonolona reo fa mijody tsy moramora satria nahita tragnonareo misokatra io a andeha hiaro tory eto a efa misy vatan-dehilahy maromaro moa nandeha nitady razana an-dranomasigna agny asa na ho hita na tsy ho hita salasala amizany fa mbola mitady antsika na maty izy na velona. Moramora aloha na madamo hitako na ndre karaha tsembotsemboko sao de doragna mitonia tsara be na mikoragna zegny. Ma za zany ko tegna naled e, tsy haiko raha koragniko. Avy am hamolavantsika roa fogna izy e raha vadina faty zanakantsika, jaly be ntsika tô fô andiana any andranomasina akagny mitady vôla hitady raha hohanigny, tsy haiko eky raha atako zany e, avy ake koa i Francis nigadra amin'ny alifahagna magnano tô fô za zala tegna tsy haiko raha koragniko e, ale gaigy fekiny betsa zerikany araiky igny misy afahany asa lôhanazy e. Eh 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 afa problème je zegny madame kely ampiana problème hafa koa. Ehe, za zany tegna tsisy raha malaka aminazy za zalahy giaka e. Eh ka milamina malôha anareo, milamina anareo fa fokonolona zay fa mivôrivôry ity problème ty satria zahay zany miara ory aminareo fa anareo tra-pahoriagna anareo zany zany tokony manomagna satria fahavoazagna zay zany fokonologno jiaby amy quartier tsika aketo efa hitanareo zay refa mijôjo tsimoramora igny andeha ampahery anare. Zanako Frederic. Oa, mangina na madame, ana niany hagna raha latsaka ranomaso anahy koa e. Oa, ke nazy moa tsy malahelo. Ke malahelo anefa tsy hay anie akory atao e. Zanako zalahy tsy marigny zany e, izy ty mbola hitako tamin'ny omaly igny, tsy marigny zany. Bon, misy hafanà ramose nampilaza azy igny fô fomba hikarakaragna razagna fô ze hono raha tokony ataontsika. Frederic tsy maty anao a, tsy maty zigny e, lainga zany e, Frederic natanaty, lainga zany. Afidio amin'izay varavaragna serré fa andro fa alina. Maty mandevina ny maty, igny fa tsy mipody mbola ho agny izy. Ah, halako eky toakanahy igny misava e! Zaza ndre karaha anah regny natahotro nefa za koa mamo tsisy raha idognako na ny bitiny. Zaza ndre tegna regniko karaha tsy normal egny anah za niany tsy ndraiky andeha amin'ny dadin'i Mamizara akagny. Ke ô za ndraiky e! Maty marigny moa zanakantsika igny sa antilahy miteny ty lahy verivery fagnahy de mikapokapoko fogna. Efa maty igny sere nateligny ranomasina, nagnano nitady vôla le dala nefa tonga de maty agny. Humm anah ndraiky karaha tsisy asa lôhana ao amin'izy zany e! Tegna marigny ho ana lalahy amzy karaha tsy be ry mikonto loatra eh. Anah koa tsy ampy dose, misy divin rô ambonin'ny télé amin'ny tavoahangy rô. Hum za tô tsy migaka divin eo eh. Hum tsy ndesako nehaneha anah aiky araiky, mblà fô za marandraigny mandigny andeha am dadin'i Mamizara rô hividy betsa sintrany. Wala! Ary zovy lahy magnonkogno andro aligny jiaby efa mandeha am 11 aligny. Oui! Tsy ndraiky mpamosavy eky sagnatria. Ndao tonga de sokafy fa misy olo magnonkogno zany. Harena ao amin'ny fa tsy namagna na mamo be hoy za zay raiky fo niany miantra raha ato izy ko misy raha mampatahotro edy igny. Oh! Azô magnonkogno la fenêtre io oh! Azôvo za! Ary izany anie tena nivadika am la fenêtre marigny, maty za Zagnahary eh! Azô moa izy azafady eh! Hein, izy kofa tsisy kôfina tragno toy hiditra za ary miomàna tsara re ny azako tafiditra ka. Oy! Anao aza mandeha ato Frederic tegna azafady mifona za zanako e! Za ko tsy nagnano ratsy anao e! Anao fa maty mbola ino koa iboahanao aminay velogno ato anao fa tsy namanay. Avy nifidianare toaka na faty za. Dikan'izany tsy maintsy ndesiko marika za nareo. Oa Frederic, aza mandeha ato anao, mipotiana anah zanako ô, mipotiana. Oa tianao, tianao ndra i. Oa vangoko tiako tany ihany zalahy tsy mbo regninah moa Frederic mitabataba an-tokotany zany. Zany anjely zany, ampidiro izy. Tompo ô, mifona aminao aho. Tanà zany mbola mikapokapoka fona tô zala vango tefaka e! Oa! Oa! Nagnino moa za vango natefaka? Halako olo tsy misaigny be magnan'io olo fa ambory anà mbola mikapokapoka ok fogna. Afodio vavanà! Ambilà olo hivavaka amin'ny anjely. Raha haiky manokatra lakozia tô avy ambelany tô ao ambilà sikiniky robe fotsy nividian'i Franco taminà tô zare niany tô mbô atako matafy tsara. Isaorako tany malandy misaora anakahy jiaby avy eto tsy haindre. Misava fô toaka ndre ndraiky io. Ela nanaovandreo azy zay. Azovy moa mandehandeha andakozia igny zany e! Maty zalahy zaho e! Rehefa tsy kôfinà mamatragno tô Avy za. Oey maty e Frederic tafidriky oay e aza midriky eto anao mipodiana oay mama mangitakitaka eky za zany tramlaigny anao jiaby e. Avy zany tengalanareo papa sy mama. Za, za fa tsy mamo fa izy tegna mamo. Mbola mamo papa. Mifona zanako, mifona za fa tsy giaka toaka eky. Wa, afaka moa tokana, afaka zalahy tokana azy io e. Ah, ah, mitsahana zanako e. Nagnino moa na fotsy be magnan'io a? Zao izy, izy ko mbola mamiko re maraigny, andesiko miaraka za, ampasagna itsika mipetraka. Zay fa andeha za. Hahahaha! Raha nagnakory zalah? Nankôry anah fô boka mbola nijabeda ka zegny te izy igny edy raha fô nivolagniky igny zalahy aza mijabeda hatrao za. Wa zalahy e! Enim-bolagna za nigadra zay moa raha aketo moa efa niova tsara be magnandreto ary manga jiaby regny fa masaka aby. Ody ato papa sy mama! Ody Frederic e! Zanakanà zany, andro matsagna jiaby. Oui, tsy ndraiky nilefa gadra eky raha magnanjany. Io mahay, ampandrosoa fô malôha izy. Aa anah mandroso ô, midira antragno. Ya avy za. Mbala tsara re kato ô. Ehe ato zanako Ah, mbola tsara za. Raha raha lefa gadra za. Oa rapapany kony fa tsisy fognontoniagna manjary raha tany e zany zkey fognontoniagna tokony hipetraka tsy isaorana azy Zagnahary izy afaka avy agny fa tonga de zany raha apetrakanao aminazy. Ah le tsory ny marigny fa tsao de ampanaherigny za papanao akato. Ah tsy zany baka zy papa fô tapitra sazy satria mô enim-bolagna délai nakany gadra igny. Ary areto mama ndreky papa mô afa vôlingeka toaka karaha fa tsy mamo. Nefa are hotrizay afa tsara miala mandremy barazy eke am hamo toaka. Ary aiza moa Frederic mama ndraiky papa eh? Karaha tsara hitako mbô mielankelagna ake. Eh! Na ty andrano rahalahinao Francis e! Isan'andro izy miboaka aminay ndraiky mamanao akeo te hamono zahay fô asanazy azon'ny figian-toakanay. Zany mitsy mahatonga are vol migiaka toaka i mama ndraiky papa tsao hindesiny magnaraka izy agny ampasagna agny. Mafy are tsara zany. Ehe zanako e zay hitanay karaha fa koa mazoto nitôtry zah am raha atako tô e! Tegna marigny satria o hatrizay nialalako zio zah karaha hitako mbô mavidy hentagna hely an-tragno zaha, ziey zah mbô nahazo baio hely rô hitanazy zany avy am fialako toaka i fô zany nazahoako izy rô, aveke zah mahavita miasa an-tragno akato tragnontsika madio, Zah te hakamoagna lalandava fô vô hiakatra masoandro zah fa hamontoaka edy an-tragno akato. Ke isaorako Zagnahary zah mbô hafakafaka hely amin'izy igny e. Sady zah hitanareo anie na maharegny fofon-toaka zany anie fa mahempaka zaho e, fa tsisy tia tia haregny fofon-toaka feky zah. Tokantragno moa tamin'ny antegna mbola nigiaka toaka teo igny tsy zarizary, ary antegna tsary ndraiky asiavan'olo fôtony, tsy ary ajian'olo satria ho lazaigny hoe fa mamo lava zegny. Ary aminjany tsy vitan'olo be fô moa. Ho an'ny zaza madinika efa mikodagna antegna am lalagna regny fa mamolava zegny ehe isaorako Zagnahary feky mô tontôtry antegna aminazy tô mbô fa mafa tsaratsara ho anah mahita antegna mitaratra avec ankisisiky magnano lamba fôtsy mandeha ampiangonagna feky mivavaka. Raha azoko tsara zany efa tapitra zany fisotroagna toaka zany ato. Eh magnan'igny zanako lahy eh. Satria baka avy amin'ny agnan'le zandrilahinao igny boaka aminay akeo nampitototry zahay am raha to. Tegna tsy tiany marigny zalahy magnano raha toy eh. Resaka figian-toaka to. Hum! Magnontany are za mama ndraiky papa. Tafiriagna moa izy tsy hitanare. Izy maty natany eretantory teto ko ndrô fa mahampy ndro herignandro zay or olo iaretantory amin'io tsy hita faty de fa teto feky ny mpifamorivôry teto e vata mangatsiaka zany tsy hita teto aby. Dikan'izany zanako lahy tsy hita faty jusque amizay oe tsika mikoragna i nateligny ranomasigny Gola be. Tsy maty le zandrilahy igny satria any mbala afaka omaly izy mbala nagnatitra hanigny taminakahy tam-pigadragna tagny araka ny fandinihako raha ty, tsy maty izy fô nohon'izy izy malaigny hipetraka am mama ndraiky papa ty zany sady tegna faiza re hiala am toaka io de magnano sary maty izy, igny malô tsy maty igny andraso tsy maintsy hidinihiko laligny raha ty. Ary anah kara tsy mivôlagna Francis rô, mahereza zanako ô, efa zany mô ny lahatra tianjagnahary anaovagna azy. Ya ya, tsy maintsy amboarigny saigny papa sy mama fa kôry matao de mety zainy angamba daoko lahatra fô efa za raiky zany sisa zanakanare tavela eto antany. Téléphone anah zay marigny mbola akato e, tsy haiko izy tô sa faible, tsy haiko asa mbola misy charge, tsy haiko tsy haiko e, za tsy ary namelogno izy tô, izy tô. Haa juste mama andeso tô fô mbola misy raha ilako azy tô. Hum izy tô kony e, tsy miasa aminay izy tô. Hay, ary aiza fogna téléphone ry ratompokolahy mama? Ehe, nindesiny nagnaraka azy igny kony e, le dobo agnaty rano akagny nagnaraka azy igny faty igny. Ay! Ya, za edy zany donc handeseky hely donc mama ndraiky papa e! Ianareo moa olo avy nigadra zany tsy maintsy miseky rano madio tsara. Zay, ya, ok zanako e! Courage fogna anah fô efa tsika telo fogna akato zeo ary zah moa mampagnantegna anah fô tsy ho hisy toaka midriky eke antragnontsika ato ato ho ato. Ya ya ok! Ha! Ary karaha nagnandefa message ndraiky koa Frederic. Andraso edy vakiko malôha. Afa hitako anah niditra agnatin'ny lakoro igny. Arahabaigny fa afaka gadra zalah. Fa za io amin'ny Erika ty ato mandehana tô nao. Fa fagnafaizako zare zany raha igny. Za tsy maty velively zany. Anah mila mahafantra le ady natako fa mila miboaka mpandresy za. Hahahaha! Mafy koa fikan'le zandrilahy ty tegna marigny. Andraso tonga de valiako ok. Avy zaha. Ody ny ato ô! Ody e! Ah! Ah! Francis! Arahabaina zandry lahy fa afaka gadra anao ty ka! Ya, misaotra. Ary aiza moa Frederic? Ah Frederic zay antragno midira antragno ao anao fa barabara sao de regniny ray aman-dreninao ary e! Ya, ya, ya. Ya tonga de midira foana fa manjojo de amin'igny kalibonao araiky amin'ny ilany akao izy amizay. Ah, ya, ya. Tonga de midira e, fa hitako anao io. Oh leroa, anao ty grave marigny, anao kony rô tegna fa mi-titre maty mitsy agny e, misy sarinazy natandry agnatin'ny cadre tegna fa maty kony anao agny malaza tegna mody aminjay eky anah zandry lahy e. Hitanà zoky lahy e! Aha. Atsika mila miboaka mpandresy, miala mitoaka i mama ndraiky papa. Zare karo Frederic ro afa tegna afa tsy migiaka e! Satria za afaka gadra avy tagny za nahita zare na tavoahangy aby figianjare regny afa napariakanjare antokotany egny jiaby. En plus koa Frederic afa feno entagna agnatin'ny tragnonjare kao tegna niova mitsy e! Salon jiaby complet ecran plat. Hitanà boka misy anadahiko ny zoky lahy e! Andro haligny za nandeha tamindre tao nagnano sary lôlo. Mama igny nitomoagny, tegna nitomoagny e, nandadidady. Papa igny mbola namo afaka toaka tampoko. Ee! Zany ro e! Zany système natako mba nialandre mitoaka. Ke zany izy Frederic ke zare karo fa tegna fa tsy migaka toaka ke lera mody amindray ataoko anah zandry lahy e! Aa! Tsara zany, ary tegna tonga amin'ny tanjogna iriko koa. Fa zao rô izy zoky lahy e! Aloka antsika hody malôha, tsara zany antsika magnome fisaoragna zareo ro fivadiany akato, satria o zare zany nagnome soso-kevitry nialan'i papa ndraiky mama tamin'ny toaka io. Koa tsy zare tsy afaka tamin'ny toaka anie reo e! Zare nagnome solution za magnano sary maty. Jusque tsika zeny boaka ampandresy io tanà io. Ke ho za ndraiky e! Ana io moa afaka gadra sa nilefa gadra? Aha! Tegna hafaka mihitsy zay i Frederic e, satria afa tapitry le enim-bolagna. Aa! Ehe, tsara zany, fa zao raha nambarako anao e, ialana manomboko aketo mitrasatrasa vola amin'olo, fa antsika zay hitanà io mbala adidin-dray aman-dreny mamelogno antsika, zare mikarakara antsika, zare magnameno raha jiabintsika e, ialana aza mitrasatrasa fa tsy mety ro e! Atsika anie aloha mbola mpianatra e! Tsô fagnadignana azy zany. Ary zare karo Frederic ro afa tegna nividy cahier-nakà ndreky cartable e! Satria baka anà zany kôfa natigny defa tsy nikontenjare eky. Aoy! Ehe e! Zare ndraiky rô tsy maintsy mividy cahier-nakà ndreky cartable fogna e! Za mbô naty! Za ne nagnafay zare fogna e! Mbô nialandre mitoaka igny. Bon, atsika rô andeha amizay Frederic fô hody tsika io. Mila ambaranà ery mama ndreky papa amizay ny tegna marigny hoe fô Tsy naty marigny anah fô fampitahoragna zare mba ho voa le mitoaka. Tsy marigny? Aa ya, tsy maintsy azavaiko amindreo ndraiky zany. Ya, andraso gadrako kalbanao tô de ameko zare ho tompony aka lakile. Ya ya. Fa hitanare papa sy mama. Are mô afa tegna afa vôly tsara be amin'ity figian-toaka tô ndreky. Matoa zah hitanà zah zey zanako fa tsy namo zah zay hoe ky masoandro niakatra be nagnaniky tsy namo tegna migagà mafy ery fa tegna hafaka zah ary misaora Zagnahary koa re fa hafaka zah amy toaka i efa ro vôlagna zay na mitandregny agnaragna anazy zany fô fa tsy tiako edy igny ke isaorako Zagnahary zanako zah mbo hafaka tamy toaka i jaly manokagna kondrô tamy zigny izy teo eh. Ary namoizigna hanika kony rô raha igny e. Ary za mahita ry zalahy mamo amy lalagna agny aminjikeo io mampitia mangotefa sofigny ndraiky tripaka. Ke agnanarako anà Francis aza magnaraka raha natane ndraiky mamanà tegno fô tegna tsy mety satria mô mampirefarefa amy tany le raha. Ary tsy asian'olo fôtony anà izy kô mamo lava zegny. Ary hitanà zahay zeo tsisy avantage nazo tamizigny fô fa niainagna fô satria o matianaka tsisy vokatsoany zany e fa vokadratsy fô hita. Ahh eto malôha papa tsy maty Frederic amizao fa tegna velogno izy. Ah! Nanao tsara Francis he! Nagnangitra aminà boka ingahy igny zany ary anà rô aza mandeha mitany nahitana lôlon'azy eky e! Anà tô tsy nagninôfy. Ke lefaka zany ôlo maro jiaby nivôrivôry am tanagnantsika tô nandeha niaritory ny zazanà ty ke mbola tsy naty fogna izy aminà. Mbô aza miteniteny fahatany magnanjany, mbô mandiniha aloha ka hivôla. Mbola hamorianay fokonologno mintsy enà hagnaboaka ny marigny amin'ny raha zany. Ô Frederic e! Miboaha aminjay Adénaïde rô! Indeso mboa ny sakinao igny. Ya, avy za. ô! Aza magnatao anah ô! Zahay nefa tsy mamolava e! Efa niala toaka lasy ty. Mipodiana, aza mandeha atoy! Papa! Mama! Tsy maty za fa velogno zay hitanare io. Zao izy papa sy mama, film efa namboarinay roa mirahalahy izy ity. He! Aza misomonga ratsy anah Frederic, miboaha agnatin'ny tragnonay ato anah fô efa tsy namanay velogno anao, sao de andretanay pire ake na niany. Hitanao Frederic e! Anao midogna amin'ny tany misy anao agny fô mandria am-piadanagna zanako fa aza miboaka aminay hoy ke nanako fa maty e, fa tsy namanay olombelogno hoy. Papa sy mama, za hitanare io tsy maty fa fokonologno jiaby hitanare regny teo tamintsika teo regny, regny zany niray saigny niray hina mba hagnafainare mitoaka, elanare mitoaka zany, ary eny koa tsy natanagna an'igny tsy niôva mihitsy anare tamin'ny toaka igny e, velogno za hitanare io, tsapay za re koa tsy matoky. Salama tompoko ô, miala tsiny aloha zah koa tsy nagnonkogno. Ya, salama anah madame Katy. Avy zahay ndry joro vavolombelogno aminareo akato fa tsy naty Frederic fa taminay ta fô izy nandritra ny andro maromaro zay ke le raha nanaovanay azy io zany beka anare zany mbô hitodiky hikarakara zanakanare fa tsy ambelanare magnanigny le zaza. Ha! Tsy mampino raha zany madame Katy satria baka ramose-na anie nagnankôgno zahay teo e, nivôlagna hoe maty Frederic ary tomoagny izy teo Sady nandatsaka ranomasinay koa nivôlagna izy hoe fa maty. Ke anaze ndraiky anie mivôlagna hoe fa taminare tagny izy. Sady zany tsy marigny madamo e! Are oui hamono ologno izy koa tsy marigny edy raha volagninare zany tegna mahasaiky mamono olo anareo e! Are te hangala zahay amy toaka nefa zahay hivonoanare, zahay koa natika e! Sady ramose ke ve avy ake koa mbola hagnazava ohatran'le fagnazavako teto taminareo. Ah ya, fa vory ato ma fianakavagna. Mbola tsara malôha re jiaby malôha. I Mbola tsara. Mbola tsara Monsieur Franco. Anah mintsy tadiavinay zeo. Zay. Miala tsiny aminareo fianakaviana. Tsy hoe miditra amin'ny fiainagnanareo zahay fa efa hita fandraisanareo andraikitra tamin'ny ho avin'ny zaza reto efa tsy zarizary ary mangala-baraka amin'ny fiarahamonina. Nampalahelo satria nigadra tsy fidiny ny zanakanareo araiky ary le raiky lahy moa zany efa voarogorogo koa fa saiky nigadra koa. De voatery tsy naintsy niray loha zahay quartier raiky teto, niray saigny, nitady hevitry hialanareo fivadiany amin'ny figian-toaka lava io. Igny hevitrinay ary hitanay fa mety. De tsy maintsy nidiranay zay. Nisy nagnano sary nitomagny teo, nagnano tsiambatriambatry, nagnano sary namangy amin'ny fahavoazagna, nividy toaka, nagnano sary niari-tory ny sasany teo. Noho ny ino? Fitiavagna anareo mba hipody amin'ny normal, izany hoe amin'ny fataony ray aman-dreniny, mitaiza zaza am-piheverana ary am-pilaminana. Ka dia miala tsiny aminareo izahay raha ohatra ka hoe nampanahirana anareo izany, fa tsy maty izy fa izy io velona soamatsara io, io sakin'azy feno lambany izy io aka. Ka amin'ny ray aman-dreninao anao Frederic, nahomby ny tetikady ka dia hafatrafatra iry izy mivady? Aiza tao eky? Aiza mipody migiaka toaka sao de ho avy aminareo ny ratsiratsiny teo. Zay zay fa andao tsika katy atsika hody. Vita ny ady. Ia aleo tsika hody. Hehe tegna mafy anah leke Frederic eh misaotra zanako fa nampiova zahay erana tanao igny. Tegna isaorako re zanako eh! Ha satria izy koa nandritra ny fotoagna marobe igny zaha higiaka toaka igny fogna heky fa naty zahay satria zahay migiaka zigny mbola tsisy hanigny ankibo zahay fa migiaka edy manofotro andro araiky tsy ary misy hanigny agnaty kibo karaha hifoaty fo andro araiky mbo tsy azonay honogno lera itsoforan'ny masoandro tegna misaotra re zanako hoe nisy lafiny nahatsara azy ndraiky zigny fa amy lafiny araiky izy tegna araiky halako marigny anareo eky nijorogno nata anaty zanako tsy mbô nata raha hafa fa raha nagnan'igny zany raha mbo fijorogna amy fiaignana raha magnanjany. Ehe, manomboko lagny niany zanako lahy tohizagna ampilaminagna fiaignanantsika ary fiainam-baovao iaignantsika manomboko zio ty ary alefa manohy fianaragna anare zegny anareo koa fa tonga fidiragna avy eo koa anatra tsipitsipiko ho anareo ampiteo amin'ny taranaka fara aman-dimby fô aza ata zalahy fitorôgnagna figiahan-toaka e! Tsy hoe toaka ny ratsy fô mbô mahaiza raha sahaza izy koa fa migiaka azy. Tegna misaotra anareo za papa sy mama, tegna vogno hiova marigny nareo, hitako anareo ndreo tegna fa nipetraka am maha ray aman-dreny anareo zany e, tsy ohatry anareo talôha, tegna hita fa niova marigny ery. Ya, de tsy hoe tenin'ny zandry lahy igny moa tsy ampy de sôhako hely zany zegny mama ndraiky papa. Manomboko eto, anjaranare ray aman-dreny no mitady vôla hamilômagna zahay zanaka fô tsy zahay zanaka hitady vôla hamilômagna are ray aman-dreny. En plus koa rehefa tafita zany zahay zanakanareo tsy maintsy hamalivaly tarimy aminare ray aman-dreny zany zahay. Za zkeo e ndeha am dadin'i Mamizara rô halek zerikany anahy jiaby nambelako akagny regny sô de mbola asiavany betsa fogna satria za fa tsy hihinagna betsa e ka atako ino koa. Sady alevo laste zerikany zegny atao fangalagna rano fô mampanahiragna. Notandrignesintsika teo. Ma aza drogny eky eh! Franco Razafimbolava namorona ny tantara. Groupe Tsikwazaka no nilalao azy.